ho atambatra amin'ny fambolekazo ny asa tanamaro izay fanao isatelo volana ho antsika ato amin'ny prefektura ny Mahajanga amin'ny tindray mitoraka ity fotoana izay anokafana amin'ny fomba ofisialy ny tao mpambolekazo amin'ny titaona 2020 ity atao eny Marogo ny alahady 5/10 ny volana janoary taona 2020 izao. Ny fandaminana nomeny fanjakana fohibe dia anatanteraka fambolekazo faobe isika eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ao anatin'izany isika ato anatin'ny commune ambonivohitry Mahajanga, faritra Boeny Ray Manontolo, ato anatin'ny prefekturan'ny Mahajanga. Eto izahay tompona andraikitra eto anatin'ny faritra Boeny prefekturan'ny Mahajanga dia mitondra fanazavana ho antsika rehetra ato anatin'ny faritra Boeny Ray Manontolo. Ny tsara fantatra voalohany dia efa fantatsika fa isaky ny asabotsy fahatelo ny volana no anaovantsika an'ilay atao hoe hetsika tanamaro. Amin'n'ity indray mitoraka ity araka ny fandaminana sy ny fanapahana avy any amin'ny fanjakana fohibe dia tsy ho isy ilay hetsika tanamaro ny sabotsy 8/10 ny volana janoary, izany hoe sabotsy 3 amin'ny volana, fa dia ho ampiarahana ary indrindraindrindra ho raisintsika ho toy ny hetsika tanamaro andron'olom-pirenena ilay fanaovana an'ilay fambolekazo faobe amin'ny alahady 5/10 ny volana janoary. Mariana etoana fa efa fandaminana avy any amin'ny fanjakana fohibe no antony ary misy tanjona, misy hevitra fonosiny tia ny fanjakana aroso ny nanaovana azy io ho alahady, ary efa nisy ihany koa ny fampiresahany tamin'ny FFKM raha ny teto Mahajanga amin'izany fandaminana anio tanamaro fanaovana fambolekazo faobe io. Koa dia manaingy manasa antsika rehetra vahoaka tsy ankanavaka ato anatin'ny faritra Boeny. Mariana etoana fa efa fandaminana avy any amin'ny fanjakana fohibe no antony ary misy tanjona, misy hevitra fonosiny tia ny fanjakana aroso ny nanaovana azy io ho alahady. Olona misa 5/7 eo no eo ny andrasana nytanteraka izao fambolekazo izao izay efa misy ihany koa lamy manapetraka ny avy eo anivo ny fibepatry ny tontolo iainana mba hahafahany rehetra mandray anjara. Hiditra ny Maroko tsika zany hoe eo amin'ny PK 25 eo dia misy ny fizarana numéro, misy numéro de numéro an'ny parcelle izay hambolena satria io 5/7 hectare io dia efa nozaraina ho parcelle na 5 hectare isanisany. Zany hoe raha vao tonga isika mahazo an'ilay numéro dia tonga dia manantona an'ilay parcelle, efa misy teknisianna miandry antsika eny, efa eny ihany koa ny zanakazo sy ny boulette de graine sy ny piquet izay entintsika mamboly. Vita izay samy manao ny fambolekazo ary manaraka ny toromarika izay homen'ireo teknisianna ireo. Eo amin'ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga no fiangana amin'ny alahady io amin'ny enora sasany raha ny fantatra tranjy misy ny fiara hitatitra olona.